Vita hagnano Faradofay tamaly a, ambiance tena nangotrangotraky, tena nafana, hipoky Florida sisy nagnasia tomboky. E nareo Mbosary koa androany a, androany rendez-vous-tsika Mbosary io miaraka amy Black Nadia sy Black Sandrosy, revanche io, ndre da jusqu'à 7 maraindray nareo vao te hiala, tsy magnahy fa agny mi-ambiance 100% zahay mianaky, mais via maro nareo fa tena milamy de milamy ny fetitsika na androany io. Ny boisson fa milamilamy complet, ny tsakitsaky sy ny tariny. Ny toerana koa da tena malalaky, tena malalaky tsara, migalabo soa tsika. Azadino a, miaraka amy mpitendriny androany a, Ambosary miaraka amy mpitendry sy mpandihy. Ambovombe koa maray alahady a, miaraka amy mpitendry ihany koa. E, miavia lay superta. Zay vao ambaran'ny Black Nadia androany sabosy Ambosary eo, Black Nadia sy Black Sandrios. Miavia maro zalahy. Mouah. Sita organisatrice nay ty. Miandriandry olo sika. Harivariva aty Fort Dauphin aty bazary kely. Tsy raha magnahy vola e. Miandry olo maromaro sika fa saheza abon'olo. Lehilahy be izy io, la mitombo zalahy ny zaza. Miandry maromaro zahay avy aty Fort Dauphin. Mandigny maromaro zahay. Zahay Mama Chiata. Beyoncé de Farady. Mama Chiata gnanarany. Ay avao ry aha. Eo amizay sisika sy mahita commentaire aty isika hanany vao mahita. Allô? Allô? Ty zany ny meilleure amie aty Fort Dauphin e. Madame organisatrice nay fa miandry antsika maromaro zahay vao hiresaky fa manana resaka zahay a. Manana resaka goavana ho antsika vahoaka rehetrarehetra na Madagasikara na ny any ivelany. Vaovao be lahy zanany. Aty lahy, aty lahy. Tsy sérieux karaha. Ah, bon, efa zato nareo a, zay sy ampiandrelanareo araka ny tenen'ny Black Nadia a. Aty Fort Dauphin zay amizao fotoana zao, aty bazary kely zahay a. Aty amy La Famille sady organisatrice nay le mikarakara an'le iatsika anay aty moa zany, isaorana anazy moa zany satria noho ny zahay mbola nijanona taty de zao niteny hoe: "Ah, pourquoi pas Nadia sy ampanaovina an'zao?" Tena tsara satria ataninay zahay da magnararaosy. Miala tsiny fa manao teny anglais eky zahay, sana anakory zakasika manko tsy ho haindreo mihitsy. Maro koa zao magnontany ino tena zakanay izao zany, tena zakan'ny Black Nadia izao no tena zakana Danina. De mahay moa anareo soa sy mahay anareo da fa lahalahasinay amizay laharany agny mba mizafa lay organisatrice mba tolotolory eo lay ny fandaharam-potoan'ny Florida ty maray tiky. Fa miarahaba antsika rehetrarehetra zany mpanaraka ny Black Nadia. Ny programme atsika dia amin'ny Florida à 21 heures. Tongava maro fa hampirevy antsika i Danina amin'io. Fa efa ela be izy tsy tonga taty an-tanàna. Danina lay gagala. Dia miandry ny fahatongavantsika be da be. Maro lay aha izy moa zakako igny zahay zany problème-nay zany a, ity da tanindrazanay a, fa indraiky isaky 7 tao vao zahay vao mandeha atiky ka io sisy tomosy zao maray fa da samby agny avao sika maray amy Florida ao satria ao koa ny zanakinareo, ny zandrinareo, ny tsy fa de zandrinareo moa zany igny Black Sandrios hagnafanao avao koa se Black Sandrios maray miaraka amy mama fa lehilahy be izy agny da tena hafa misy zany ny raha atolotriny amizao fa fampitraikefa zany. De zay amy Black Sandrios zany zao ho avy amy Florida ao da mevia aby riaha mevia fa hainareo fa gn'ambiance miaraka aminazy io de hainareo fantsy saho a vao maika en forme hitanareo anany sambo akory gonigony. Afaky mametraky fagnontania nareo de mamaly zahay a mahakasika ny Florida maray. Nareo zay telo voalohany mahavoavaly zany a mahazo billet gratuit. Sy aleo zay anaovana anazy organisatrice, zay telo mahavoavaly voalohany a mahazo billet gratuit. Apetrahana fagnontanianareo fa vonona hamaly zahay ato. Zahay mamaky commentaire ato amity, tsy zahay mamaky commentaire. Salama alainareo rô vavy a avy aty Dubai mahita anareo, merci. Mialatsiny fa ato zay mahita commentaire fa atao zay sy mahita. Nareo a Dubaï agny, coucou. Mirehafa amizay henany eo to fa mirehaka an'io eny efa tsy reo amao agny. Karakory mon blindé, karakory Vanessa. Ny anaran'ity zany Mamashita. Olo malaza avao koa aminay aty avao koa zany izy ty, fa malaza amy terrain ato, amin'ny surface-ny Fort Dauphin ato, sady anisan'ny manetsiketsika tanàna ihany koa. Ampelasoa aby nareo, nao ampelasoa zao resaka. Merci. Tsy maintsy raha velasy ilay ireo. Ampelasoa zahay, misaotra besaky salady tena. Ny raha sikatriko zany tsy hoe midoka tegna, fa ampelany Faradofay ampelasoa, lelahiny Faradofay ampelasoa. Fenao hitady bogosy ao mifagnahara tagnandrony amy ty quartier bazary kely ty. Azonareo zay? Vasa tamizay, vasa misy bogosy fa lany agny aby anireo, risa agny aby. Fa tsy misy sasy. Bonsoir Maman Blindé, bonsoir. Afaka mametraky fagnontania nareo zay olo boaka Faradofay eto fa vono hamaly zahay amy raha vavy dra zay mahamarina telo voalohany a mahazo billet gratuit. Sasy isaka fa isaka mametraky fagnontania da ireo mamaly. Zay koa mety. Kosy misarima koa le langisika. Akory Mama Deza, akory mon idole. Bonsoir Orlande. Akory li, coucou La Réunion, coucou li nareo La Réunion. Zahay koa zany ty tanànay teo La Réunion fo koa gn'agnaran'izy tiky, i Faradofay. Mitovy amy La Réunion i Faradofay. Tsy faly ve nareo mahita an'i Jesosy Kristy? Jesosy Kristy eo lay magnaraka asika. Tsy faly ve nareo mahita an'i Jesosy Kristy mikomanty ato? Misaotra anao Jesosy arotsahany fahasoavana aminay mitokantranonay ato an. Coucou Black, tsara periky. Oui, tsara be ny periky an. Perikitsika de eo amin'ny tantine Fabiola fa maro lay olo magnaraka asika mba mirehafa. Ha? Fa 500 lasaky. Miavy 1000 nareo zalahy, fa no avy 1000 nareo da misy surprise menay nareo avy bezary kely aty. Fa nga vacances Black Sandrios. Black Sandrios zany ny fianarany américain mandeha ho azy avao. Coucou Drie, coucou Boumidja. Coucou la Suisse, non lay la Suisse lay. Ha? Manara any Suisse zao sa mafana? Coucou neny Sabine Maria, mamimanimangy anareo e, mamimamy lay zahay tahoky. Ashrafa, akory izy io? Ditona avao. Bonsoir lay nareo Pelaso, bonsoir lay Atsantia Loriane. Coco Jones, ah, n'Amérique lay tena mako magnenty asika ty. Coucou zaiko e. Coucou d'Amérique e, ndefasy vazaha. E ato sy lay vao mahita commentaire. Bon, araraotiko avao moa zany ny resaky satria de efa maro de maro nareo, efa 460 a. Apetrapetraky Black Nadia zany hoe ho anareo fianakaviana aty amin'ny faritry ny Anosy zany. Zoma zahay eto amin'ny Florida rapitso a. Sabotsy zahay a Amboasary a. Alahady zahay Ambovombe. Tena manao tour zay satria ino gn'antony? Manina anareo any zahay io. Tena many. Io zany sisy resaky hoe avy maro na sy avy maro. Sy agny misy le feeling zany. Fa de hoe ze avy magnenty anay de arabaina. Ndre olo 10, ndre olo 20. Satria zany ny tanjona anay de hoe hiaray fety aminay mianaky a. Da agny koa zahay 40 tao koa da avy koa un jour koa da miara mifety. Hararaoty zany ny fandalovanay, zay natonga ny mpikarakara nagnafasanay. Tsy mahavany sikaroa. Misaotra ny Black zany mba naneky nataontsika vahiny aty Fort Dauphin. Satria izy io nihararaotina ihany fa tany amin'ny festival Caméléon. Caméléon, isaorana andreo aloha. De mba namaly ny antsonay izy hoe mba prévu koa raha zahay Anosy aty hanao boaka atika avao de tsy ampirevetay aty, de misaotra anazy zany namaly an'izay antsontsika zay, de na izy teneniny zay tampotampoka avao, fa misaotra anazy, de tonga ava maro zany tsika en Florida, rendez-vous tsika. No sy misy olo zao sy lay da magnontany lamban'lahy hoe prix ny bodin'lahy zao. Prix an'le akanjo fotsy am'le nama Black tay disponible. Oay. Ah, mivio, tena mivio. Mivio nanio. Tsara be le periky, mety fehezina ve izy io? Mety ka, mety fa zao mangatsiatsiaka ny aty de manao ataoko zao amizay mafana, fa manao zay mitady an'ity periky ty de eo amin'ny tantine Fabiola grossiste perruque no misy anazy. Hametraka question amizay sika sa apetraka miakara anareo en 600 plutôt zany. 600 eo zany de alefanay question nay. De apetravo koa zay raha mahafinaritra. Coucou Gazoko mamy, le niamy coucou nao zao tamin'ny festival Caméléon fa big avao nahazo. Oh, désolé dada, tsy hitako riha. Ino koa lay manigna ko azo giakanto. Gana taitosy tegny mba miaviato. E lay. Coucou ma belle, mirary soa ato foana zay manaraka anao, merci beaucoup. Coucou Black Nadia, nisaraka ve nareo sy asany? Ah, sisy idiran'izao lahy ty publicité na izy. Ah, mbola miresaka publicité zao. Alasika vidéo e, Asany Carter. Efa misy Asany Carter ny ato. Carter goavambe aty. Asany Carter ny ato. Misy olona Asany Carter zao Fort Dauphin ty. Ah, sady be ho zasy koa io ah. Sangisangy daholo zany reto fa ina moa zany e, efa manana ny fiainany ilay olona de aza tenitenenina ato tsony fa aoka samy ina moa anaja azonareo zany, satria de mampalahelo ny olo miaraka amindreo, satria zay tsy star, toujours star koa azonareo, de mba aleo mba ilamina kely ny fiainany fa efa manana fiainana matotra amin'ny olo tiany vaovao izy a, de mirasoa azy tsika mbola hiteraka lahy sy vavy a, de hanana fiainana mahafinaritra izy sy ny olo tiany. Kopatanana ho any Asany Carter a, zay zandry esy ela iny question apetraky sika va. Ino masque ataon'ny volon'ny organisatrice ao ilay publicité ny masque ny lahy eky? Efa voloko zany izy ty, efa naturel, tsy masque atao, efa naturel. Anabavy dada de Fort Dauphin izy io, c'est logique zany raha ohatra ka ohatra izao ny volony isao. Coucou mama Denja, tiako raha anao raha za ko ray tianareo. Tena tiako koa nareo. Eka hitanay azy nanisy akanjo mainty iny. Hitako nanisy akanjo mainty. Avy nareo zay. Coucou Gea, miamby zaho mbosary ato e. Eka, mevia nareo mbosary sa.